any tsambaratelo mety tsy misy fa ny paikady kosa nisy satria nisy zany ny fiaraha-miasa teo amin'ny ray aman-dreny nasoinany ray aman-dreny nasoinany mpampianatra satria raha izy lofomanana RASOLOFOMANANA Princis ity zany a mpianatra tao rehetra fa ela izy a efa hita zany ny atao hoe fahaizany na amin'ny toto matiera dia ny asoina ny ray aman-dreny nasoi ny mpampianatra samy namolavola ny ezaka ivokatra io ma sy avy tamin'ny talesa Ecole zaraiky sy avy tamin'ny akaza raiky fa ny finiaranao amin'ny antoka zegny le mpampianatra nanao ezaka na tonga igny vokatra azo igny zegny sorana aloha mpampianatra nagnampy sorana ny ray aman-dreny ary tsy adiniko koa ny misoatra ny madamanina tamin'ny ezaka rehetra ara-pitaovana ara-kevitry ara-bola teo amin'ny fanofana le mpampianatra jiaby zegny ka dia misaotra ny madamanina manokana teniko amatadaseko za ravoravo zay hay ary maniry ny toizany zay isataogna isataogna zany ary ezaka koa zay anome tolotra tsaratsara kokoa ho an'ny ray aman-dreny mba isi ny fitokisany ray aman-dreny eo amin'ny Ecole saiky tsara ety any koa moa zany za matadaseko za zay mametraka afatra ho atsika ray aman-dreny an-tanàna mametraka fitokisana amin'ny Ecole itsika zegny matetika renitsika an-tanàna agny hoe rehefa Ecole tsy magnefa de mbaranana tsy mitombona mihitsy zany zay a porofony toko amin'ny tendany izao vokatra atsika tamin'ity BEPC 2021 ity zao zegny ka izato ny Ecole saiky tsara zegny dia miezaka magnome ny tsara ary azo itokisana eo fanabiazany zanatsika zegny zay zegny mba afatrafatra atolotra amintsika ray aman-dreny zany a tsy mitombona le filazana hoe rehefa Ecole tsy manefa dia baranaina nateo aza ny ezaka nataoko fa teo ihany koa ny mpampianatra ny ray aman-dreny izay nagnampy zay niezaka zegny nagnampy amin'ny fianaragna mba nahatonga antegna zay mba ny risky nagnano zay mety atao tsy mandry aligny matsagna mba hitady vokatra tsara fotiny zegny mba tsara zay mba reharehan'olo zegny mba fagniriagna zegny mba ho reharehany l'Ecole ke zegny naviako zay mba niezaka zay farany vitako indrindra ary teo koa ny ray aman-dreny ko tsy mampahery isan'andra anao mila mianatra zegny hoe mila eo koa ny mpampianatra l'Ecole reo magnampy am'izay esaka farany vitandreo zay nahatonga za zegny ny risky nagnano zay farany zay mety vitako ary zegny ma vita zegny vokatra zay tsara zay za zay faly amin'ny raha vitako zay faly zay za tamin'izay ny hoe nahitana vokatra tsara mikasika ny vokam-panadinana indrindrandrindra fa tamin'ny BEPC zegny nahazo vokatra tsara moa tsika zay tao Nosy Be ary par rapport amin'ny drena zany mbola tsara toerana koa zegny ny Cisco ny Nosy Be ny paikady angambany ia azo lazainy hoe nisy any zany amin'ny lafiny araiky satria voanalohany aloha misy raha araiky tsy azo adigna adonoana zegny de ny etsika nataon'ny fitondram-panjakana zay nataon'ny ministera zegny mikasika ny fagnomezana loka ho an'ireo lauréat tamin'ny taolosa izay naprisika ny mpianatra teto Nosy Be zegny agnano tsaratsara kokoa tamin'ny tetaona ty ary sorana fitondram-panjakana zay raha zegny satria igny le nandeha tany avoloha zegny ny mpianatra le tsangatsangana avoloha nahazo lauréat maromaro loka zegny mpianatra tamin'ny taolosa igny igny zegny naprisika ny tsasany tafara taty hoe mba hagnano karaha igny koa zay beka mba mahazo loka amin'ny filoham-pirenena ndraiky ministre ny fampianarana zegny ary sorana amin'ny fitondram-panjakana araiky zegny faharo magnaraka an'izay koa misy koa zegny teto amin'ny faritra Nosy Be amin'ny Cisco Nosy Be izay nisy malalatagnana nagnome cours gratuit cours gratuit zany sorana amin'ny vepanina joselina zegny zay nagnamy cours gratuit koa teto amin'ny Cisco Nosy Be ary naprisika mpianatra maromaro koa reo tamin'izay fotoagna zay nandeha namonjy ny cours gratuit ary nazahoana le vokatra tsara ary farany moa zegny mikasika ny teto amin'ny tsika manokana zegny amin'ny fampianarana manokana dia ny mpampianatra zay teto amin'ny Cisco Nosy Be koa zegny isan'ny nomena fampirisihana koa zareo io mba azoto amin'ny fikarakarana ny mpianatra reo zegny indrindraindrindra fa tao amin'ny Ecole tsaiky tsara satria Ecole tsaiky tsara zao nahazo voanalohany teto Nosy Be izay ny verin'olo fa tsy ho niveau ny zao hoe fa
nony asa manokana nanampy an'io école tsaiky tsara io zegny niara-miasa aminazy io ny Cisco Nosy Be de nisy fampirosiana manokana koa nataon'izy ireo ary sorana amin'ny manina zegny zay nahatonga ny vokatra ho tsara karaha ty zegny zay zany izy amin'ny ankapobeny fa ny fitondram-panjakana moa zegny de nagnano zay azony natao indrindra fa nateta toerana ary ny any amin'ny foibe amin'ny fagnatsarana ny vokam-panadinana nenanena fa teto aminay teto amin'ny Cisco ny Nosy Be.